Dahory hianatra irandray iran'ny Safiid ny lohateny Hanana Tsiahy alors tonga dia tomboka ny intro A mineur 7 ny fitomboany misy an'izay hameur zay avy eo tia E mineur ad 9 ok E mineur fa asina anty F dièse aty atao amin'ny 4e case dia zay mahatonga anazy ad 9 ok zay miverina indrozy dia rehefa makany amin'ny couplet ny couplet mampiasa an'ireny accord reny ihany tiako foana ny laza tiako foana ny teny na dia fotoana kely azy ireny dia ankalalako anao na alalako anao na nandray tonga dia rehefa faranana ilay izy dia atao an'izay fotsiny dia miverina indray ok dia rehefa tapitra ny couplet mandeha makany amin'ny prix refrain dia eo amin'ny prix refrain ilay hoe izao sika sy anao tsy hoe tafaray iny a C majeur 7 ty B ty mahatonga anazy majeur 7 dia rehefa eo B mineur 7 eto amin'ny deuxième case ok deuxième case c'est rehefa tsara le diagramme dia rehefa avy eo E mineur ad 9 indray tia E mineur ad 9 ihany fa somary hafa fotsiny ny fiteny anazy raha tsy tianao zay dia ataovy E mineur tsotra fotsiny tsy manino zany dia miverina indray izay ilay anjara Tsiahy dia misy accord anaky efatra transition ok dia iny E mineur sixième corde sy troisième corde ihany tendrena dia rehefa eo D miaraka amina bassina F dièse ohatran'izao zao ny D majeur fa miaraka amina bassina F dièse fa corde anankiroa ihany tendrena dia rehefa avy eo G majeur dia B mineur 7 dia miverina indray izaho anome ianao anome ok verina dao zany dia amin'ilay avy any am-po be dia be iny dia D mineur 7 ok dia rehefa tapitra ny D mineur 7 dia G majeur dia C majeur 7 dia rehefa avy eo ilay eo tsisy ala elo B7 ok eo amin'ny deuxième case dia rehefa eo tia C miaraka amina bassina D ok C majeur fa bassina D ok zay tapitra zay mandeha makany amin'ny refrain dia rehefa tonga amin'ny refrain eo amin'ilay ny anaranao anatiko ao ny anatiko ao alina tsy voafafa azamyaya izao anana tsay fo G ad 9 ty
ty mahatonga anazy ady 9 ty A ety ty dia tazominy iny a reto tazominy dia ny manaraka D sus 4 miaraka amina basse 9 dièse. Ok, ohatra n'izao zao ny D miaraka amina basse 9 dièse fa D sus 4 miaraka amina basse 9 dièse. Zay. Reveo E mineur 7 eo amin'ilay lalina. Reveo tia G miaraka amina basse na D. Okay. Ty zao ny D dia tia ny G miaraka amina basse na D. Reveo aza miayay C majeur 7 de transition B mineur 7. Ok, de tia eo amin'ilay izao Hanana Tsiahy tsara foana. Izao Hanana Tsiahy tsara foana. A mineur 7 fa sinan'ity. De reveo C miaraka amina basse na D. Ok, dia miverina daholo reny accord reny rehefa mitohy le refrain. Dia rehefa tapitra tonga amin'ny farany hoe izao Hanana Tsiahy tsara koa. Faranana G ady 9 le izy rehefa mamarana ny refrain. Ok, zay. Dia rehefa tapitra ny refrain misy tia ohatra misy tena enao mihitsy. Ok, tia A bémol diminué 7 dia ohatran'izao izy ty. Ok, dia asian'ity basse eto amin'ny quatrième case. Ty zao ny A bémol. Zay. Fa nanaovako anazy ataoko ohatran'izao. Ok, dia mitohy ny couplet. Dia rehefa miverina makany amin'ny refrain faharoa ny famarana anazy E mineur dia ohatran'izao ny ianao Hanana Tsiahy tsara koa. Ok, iny A mineur 7 dia C miaraka amina basse na D dia B miaraka amina basse na D dièse na ato. Zay tianao na ato. Dia E mineur eo amin'ilay koa. Dia makany amin'ny bridge. Dia ny bridge tsara foana koa. Iny E mineur ho tsara foana koa. Tia B miaraka amina basse na D dièse. Ok, ty zao le D dièse ty. Ny andronao ty G miaraka amina basse na D efa hitantsika. Feno masoandro C miaraka amina basse na A miaraka amina basse na C dièse. Ok, A majeur miaraka amina basse na C dièse. Ok, tsara foana koa ny andronao feno masoandro. Ok, dia accord telo mifanesy tahiny ilay nahary. Efa hitantsika daholo le accord A mineur 7 ilay ty B mineur 7 dia reveo nahary C majeur 7. Ok, tahiny ilay ho feno so C miaraka amina basse na D efa hitantsika ihany koa ty. Dia reveo D majeur. Ok, zay. Dia tapitra iny makany amin'ny refrain fa miakatra tonalité A majeur amin'izay ny anomboana azy. Zany hoe miakatra un ton daholo ny accord rehetrarehetra. Ok, dia F dièse mineur 7. Ok, na zay tianao. Raha ohatrany ianao ohatrany tiako sokafana ty lalina tsy voafafa A miaraka amina basse na E. Ok,
zao ny F dièse mineur 7 rehefa eo A majeur fa basina eo tsy voafafa D majeur 7 rehefa C dièse mineur 7 atao amin'ny quatrième case izao anana Tsiahy B mineur 7 izao anana Tsiahy tsara de eto tia D miaraka amina basina E ok ohatran'izao zao ny D majeur fa basina E raha tsy tianao zay de ataovy D majeur basina E izao anana Tsiahy tsara de rehefa mifarana A majeur ok ianao tsiaro aiq zay de miverina fandrony ianao anana Tsiahy tsara ko zay de zay le hira ray manontolo